Marina ny teninareo hoe reto ny zokovavy mety reo lalahy sisa ny tsy eo. Fa tena isaorako an, fa mafy ihany misy nahazo teny zay hoe madama fa tsy maître intsony ny anarany tao. Ary maître Zafindratrao Kavitato moa dia tamin'ilay tany amin'ny fiara dia nahazo menace mihitsy izy niaraka tamin'ny zanako lamatoa. Menace ny azon-dry zareo ao, dia tsy mahazo miverina aty intsony fa zao. Izany an, kapiteny eo amin'ny Ankadilalana izany no mahatafavoaka an'izany manao menace amin'ny maha avocat ary mandroaka mihitsy. Ka za zao fotsiny ny teniko ary tiako mba soritanareo mihitsy eto. Nety-boko niresaka taminareo tery Antanimena, teniko taminareo hoe lasa ny demokrasia eto Madagasikara tsisy intsony. Zay no teniko taminareo. Fa ampiako amin'ny teny anankiray koa hoe tsy misy intsony ny état de droit eto. Satria raha ny fanamborana sy natao rehetra dia tena mandika lalàna tanteraka. Misy teny be dia be moa nandeha ary eto dia isaorako ny filohan'ny Repoblika anankiroa teo aloha, ny Amiraly sy Professeur Zafy, izay naneho ny feony fa tsy mety io zavatra mitranga io mihitsy. Filohan'ny tetezamita koa moa dia nandefa izy ny Christine Razanamahasoa somary naneho ny feony ary dia maro ny teny namako mpiara-dia rehetra ary ny zava-doza anie dia izao e, nanontaniana mihitsy hoe iza ny namanao, iza ny anao, tena hoe tsy fantatro ilay olona fa ohatran'ny niaina niverina mihitsy ny lohako. Ohatran'ny tamin'ny taona efa tany amin'ny taona loza toetr'andro any mihitsy e! Ohatran'ny mahita hoe firenena kominista indray ity Madagasikara ity sa miverina ahoana? Fa tena lasa eritreritra hatramin'ny namana ny anontaniana, ianao manam-bola, vola atao inona? Vola nentinao? Nentinao? Satria fa angaha dia tsy mahazo intsony ireo olom-pirenena manam-bola ireo olona? Fa angaha dia tena interdit eto Madagasikara izany? Izany resaka izany dia teneniko moa mazava mihitsy hoe. Avoay lalàna aloha raha misy an'izany eto fa zoko mitondra vola azy tiako anaovana azy fa tsy hitako izay azahoay tolona amin'izany. Ka zay ny tiako ampitaina aminareo mihitsy hoe misy miteny mantsy ny lehibe ohatran'ny hoe izy izany ny amin'ny fampihavanam-pirenena dia namoaka moa izy hoe tsy maintsy manaja fampihavanana sao tsy maintsy manaja ny tan-dalàna sy ny rehetra. Dia izao no hamaliako azy fotsiny, miditra isika amin'ny herinandro Paska izao, mindrana ny tenin'i Kristy am-pahamendreham-panetren-tena mihitsy. Fa ny teniny dia hoe, mamelà azy fa tsy fantany ny ataony. Izay ny hamaliako ny hamaliako azy fa dia tiako tenenina fotsiny ara-pitaina, be dia be ny fikambanana. Zoko be otrikafo reo an tena maro moa ny namana niaraka tamin'ny tena mpiara souveraine moa dia niakatra mihitsy tamin'ny haino aman-jery nanambara ny zavatra tokony ambara ary ny Faniry koa CT teo aloha dia nanazava mihitsy koa ny resaka rehetra maro zany nareo na CT na CST namana dia Joseph Yolande rehetra rehetra dia niditra an-tsehatra daholo manoloana ny fiarovana ny demokrasia sy ny Etat de droit. Ka afindrako mihitsy izao ny fitondrana satria ny tsy eo an-toerana indray izao no miaro ny demokrasia sy ny Etat de droit fa ny eny amin'ny toerana eny dia tsy te halala. Ka za dia miteny izao, tsy hampihemotra ahy ny zavatra nitranga tamin'ny farany teo. Tadiko anie io e! Ary isaorako mihitsy ny gendarmerie Benivoly Tana ville. Izay tao kosa dia tena nanaja tanteraka, izay vao hitako izany hoe zon'olombelona sy zo afahana malalaka ao amin'io toerana io. Izay dia hitako izay tao. Ary matetika zavatra mampalahelo ahy teo dia dinihako teo moa dia hoe. Fa naninona ny rihatra rehetra rehefa amin'ity tanam-bilona ity? Fa ny zavatra rehefa samborina tokony entina eny amin-dry zareo any Ankadilalana na any Ampiadanana fa tsy tokony entientina eo amin'ny tanam-bilona ilay izy. Mampiteny an'izany mantsy lehiben'ny komisiona mihitsy tany teo aloha ny momba ny fiarovana sy ny filaminana. Ary dia tsindriko manokana mihitsy momba an'ireo moa namenako kely ny tenin'ny Maître teo fa mbola filoha lefitra ny Komisiona momba ny fananan-tany sy fanajariana ny tany sady filoha mpandrindra ny Komisiona fito, Komisiona fanadihadiana io, Commission d'enquête, fito ao anatiny ao ny fananan-tany. Ka inona ny afahan'ny olona manakana kosa raha hiaro aho an'ilay vahoaka roahana ao amin'ny taniny, ary indrindra fa fanapahan-kevitra niainga avy any amin'ny filan-kevitry ny minisitra io izay fanapahan-kevitra izay.